Niavaka ny andron'ny androany sabotsy satria nanatanterahana ny fitokanana ny trano misy ny foiben'ny komity manohana an'i Marc Ravalomanana na ny KMMR etsy Bel'Air. Natomboka tamin'ny fanompoam-pivavahana nisaorana sy niderana an'Andriamanitra izany ary nibanjinana ny lohahevitra manao hoe Indro havaoziko ny zavatra rehetra araka ny voasoratra any amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Tsy maintsy atao ny fanavaozana sy ny fananganana satria miaina ao anatin'ny fahapotehana tanteraka i Madagasikara. Nandritra izany no nilazan'ny kandida Marc Ravalomanana fa tsy maintsy misy ny fanapahan-kevitra izay raisina satria miaina ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny Malagasy. Matoa nirotsaka ho kandida dia mieritreritra fa ho lany. Dia zavatra anankiroa no tsy maintsy ao an-tsaina, manana herin-tsaina sy matanjaka tsara araka ny manosika azy ao anatiny ao, matanjaka tsara zany amin'ny finoana ao anatiny ao e. Faharoa, manana fitaovana na moyen entina hiatrehana an'izany. Dia izy ihany angamba mandanjalanja na ny kandida tsy maintsy mandanjalanja tsara hoe Ohatran'ny inona ny herin-tsaina ananako an, hiatrehana an'ity fifaninanana izay ataoko ity? Ary ohatran'ny inona ny fitaovana entiko mandeha hanatanterahana azy? Izahay, izay no nahatonga anay nanao izao hoe, amin'ity fotoana indray mandeha ity an, tsy indray man- tsy mitovy amin'ity taloha mihitsy ny fifidianana hitranga eo, fa hafa, tena hafa, tena hafa, tena hafa. Izay no mahatonga hoe an, navoizina toy izao ny trano, raha hitsy ny trano taloha dia natao amin'ity ngeda be ity izy amin'izao fotoana izao. Amin'ity zavatra moderina be ity. Zay no mahatonga hoe dada sady mampiasa an'izay traikefa ananako, mampiasa fitaovana moderina. Zay zany zavatra atao aloha. Priorité de priorité aloha sakafo hoan'ny olona. Zay no anontanianareo dia zay aloha. Io sécurité io an, miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana, mipetraka amin'ny fampatokisana, milamina io. Fa le sakafo hohanina, hevero tsara fa firy ny olona mahazo vola miditra ao am-paosiny. Latsaky ny roa dollars na deux dollars par jour. Zay zany ny tena hoe seuil de pauvreté. Izany deux dollars zany ataontsika any 40 millions, 40 mille FMG. Zay ny tena mahamaika azy aloha. Nefa raha be indrindra 15 mille ny vola azon'ny Malagasy eto. Raha ohatra zao nijery tary an'ilay Ampanahazana Tery akaikin'ny taxi-bus Fasankarana. Tsisy vola miditra izy mipetraka fotsiny dia ahoana hoa ny anananareo? Zao président. Raha misy manontany ahy hoe inona ny tena maika, inona ny fomba ampidirako vola ao am-paosin'ireo olona ireo? Amin'ny alalan'ny asa ve? Amin'ny alalan'ny fandriampahalemana dia afaka miverina miverina any amin'ny toerana misy azy izy ireo satria tsy fidina an'izy ireo koa nankaty. Fa nasiany-teny ihany koa ny momba an'ilay kaonty izay nosokafana mba hahafahan'ny olona mandray anjara amin'ny fanohanana ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana amin'ny fito novambra ho avy izao. Jereo ve tena sûr fa tsy hanam-bola intsony aho? Za nefa zao andeha business class andeha any ivelany. Zao an, azonao? Be dia be ireo Malagasy Izay niantso hoe dada izy na inona no azonay nampiana anao dia misy ny sasany a te hitondra vola en espèce mihitsy na chèque dia tsy mety amiko izay satria tiako hitovy daholo na ny olona manana cinquante 500 francs na ny olona manana 500 millions dia aleo ataoko mitovy daholo eo anatin'ilay izy. Fa tsy hoe izaho akory no tsy manana fa mbola azo lazaina mbola manana aho. Azonao? Dia ilay olona mihitsy mangataka sy mangetaheta hoe zay mba te handray anjara amin'ny fampandaniana anao dada ô, ka dia inona no tokony mba ataonay? Zay nanaovana an'iny levée de fonds iny. Ary iny izay ilay lazaiko hoe teknolojia vaovao. Zay izao vao nisy teto Madagasikara. Fa io miankina indrindra indrindra an'ilay inona ity izy? Crédibilité-n'ilay olona manao azy. Fa tsy ny olona rehetra ange nilaza hoe ntanao levée de fonds dia mahazo e! Fa arakarak'ilay olona dia atokisan'ilay olona mpanome. Ireto zavatra telo ireto no tsy maintsy miaraka. Manome contribution anao ilay olona na mitondra ny anjara birikiny satria nahoana? Satria izy matoky anao na ilay trust na ilay confidence. Satria nahoana? Satria mandeha any amin'ny bonne direction anao. Contribution an, trust, bonne direction. Zay ny lalana alehan'ny olona fa manao zavatra. Momba ny fampielezan-kevitra izay hanomboka andro vitsivitsy kosa dia anisan'ny nanontanian'ny mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana ny amin'ny hoe vonona ve ianao hifanatrika amin'ny kandida mpifaninana aminao amin'ny fifandresen-dahatra mivantana na ilay antsoina hoe face à face. Tena vonona mihitsy amin'izay ady hevitra rehetra mitranga eo na amin'iza na amin'iza. Satria hijoro amin'ny marina ary marina no lazaiko ary tena ho lazaiko ny marina. Rehefa misy manontany aho zao hoe tena nisy ve ireny zavatra nitranga ireny, anontanizo izy hoa. Tsy handainga mihitsy aho. Na izay fandraisan'olona azy na hampamoaka izany na tsy hampamoaka. Fa marina no resahako satria ilay olona victime anie za, marina za victime physiquement e. Fa ny vahoaka malagasy izay mandry ao ambanin'ny rano amin'izao fotoana, rano maloto, tena voa mafy. Ny olona rehetra tsisy fandriampahalemana no tena voa mafy ny malagasy. Za fi, za zao vetivety kely aho de rétabli fa le malagasy tena fadiranova amin'izao tsy fisian'ny sécurité, tsy fananan-kankohanina, tsy ahafahany mampianatra ny zanany, reo no tena voa mafy, tena tena condamné mihitsy reo. Ka raha mpamoaka ozy nareo zany tsy fantatro zany na mpamoaka na akanafina. Tsy nohadinoin'ny kandida Marc Ravalomanana ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany. Raha ny zavatra iainan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao, hoy izy, dia tsy afaka hiolonolona irery isika. Dange teo e! 87% ny vola miasa eto amin'ity Madagasikara ity tsy maintsy miara-miasa amin'ireo mpamatsy vola traditionnel. Raha mankany amin'ny sinoa anao moa, eny ary fa andao ry sinoa ampio izay. Dia hoy izy sinoa, eny amena manampy anao indray. Dia ho hitantsika eo ny fahaizana azy. Tsy manavia mihitsy miresaka amindreo e. Zay zany no tena tokony hananan'izay olona hiresaka mba tsy miteniteny foana hoe zao ny zavatra resahana. Manjary mamitaka ny vahoaka malagasy efa tsy hitany intsony izay aleha. Izay teny ho vita, tratra ny sainao, tratra ny fahaizanao sy ny fahalalanao ary ny fahakinganao, indrindra fa ny tratra ny capacité de négociation-nao. Fa ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana androany momba ny fako izay miavosa eto Antananarivo Renivohitra. Misy ny fifanilihana andraikitra hoy izy kanefa ny pesta tsy miandry an'izany. Efa mandray ny andraikiny kosa aloha izao ny governemanta e! Ary efa nilaza izy fa hoe tsy hitovy ny tamin'ny herintaona. Ka pesta pesta foana eto taloha taloha tsy de nahita pesta aloha taloha fa ny vokatry ny pesta ange le voalohany aloha le loto za zao mahita ny eto Antananarivo tena omaly aho tena gaga fotsiny a de mifanilika izy any commune eo commune nilaza hoe Sava io Sava nilaza hoe ministeran'ny rano hoe ministeran'ny rano nilaza hoe tsy manome vola ministeran'ny finance ifanilihan-dry zareo zay ny zavatra mitranga. Dia ny peste nefa tsy mahalala za fa tonga ihany izy. Dia tokony anjaran'ireo tompon'andraikitra eo. Nahita ny prime mba mandeha tongotra iny zao dia mahita an'ilay ordure dia nanome 5 millions d'ariary. Efa tsara aloha zany zay. Dia raha mivoaka koa zany zao minisitry ny finance mety hitondra 20 millions d'ariary. Dia avy eo koa mandeha koa minisitry ny izay ministre des travaux publics ohatra dia manome koa. Fa tsy zay ny solution. Fa ny solution an, miasa miaraka amin'ny commune izy sy ny fokontany. Fa raha mbola tsy amena hasina ho an'ny fokontany. sy ny maire adinoy ny fampandrosoana Madagasikara. Tsy hadalana mihitsy nanaovako an'ireny formation an'ny chef fokontany ireny taloha. Ilaina dia ilaina ireny mba hahafahany hoe ohatra izy ange mahalala ny olona miaraka aminy eo e. Zao izy raha tsisy asa mihitsy zany chef fokontany zany zao. Mpampianatra raha mbo tsisy asa vao mainka izay. Vonona ny mpomba ny kandida Marc Ravalomanana ary ny hampandresy an'i Dada no tanjona.